Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 15 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 16 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy aloha ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano fa samia malina hatrany ny eny amorontsiraka. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo valo metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo roa metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Ankaboa. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny iray faingo roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo telo metatra. Tanjona vilan'andro, hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra. Ho an'Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa izany rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.